Anio zoma faheniny volana jona 2024 mbola ao anatin'ny herinandro ny fanahy masina isika fa ny pompivavahana tariny sampana vokovoko manga sy ny tsantany fitiavana ibanjinana ny loha hevitra hoe izy ny tompon'ny fiainana sy ny hoavy izay alahatry ny ray aman-drentsika dia ny mpitandrina Rakotondrasoa Philibert président synodal ny synodam-paritany Antananarivo Atsimo. Miarahabanao amin'ny anaran'ny tompotompoko ary misaotra ny amin'ny famalianao ny fanasan'ny fiangonana. Ilay tompon'ny fahefanane ampahery anao mba efanao be amin'ny asa izay sahaninao eto anivon'ny FJKM. Makasitraka indrindra tompoko. Ho an'izay rehetra malala an'Andriamanitra sady voantso no masina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho fisaorana sy fiderana an'Andriamanitra dia iarahantsika mamaky eo am-pitsanganana ny Salamo 120 andininy voalohany ka hatramin'ny 9. Ao aorian'izay dia ataontsika ny FFPM malaharana 7 ary tsy mipetraka sika raha tsy vita ny vavaka. Iara-mitsanga sika. Amin'ny anaran'ny Tompo, manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra aho. Avy aiza ny famonjena? Ny famonjena dia avy amin'ny Jehovah, mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mba havelany angozozo anie ny Tompo, tsy miloko miaranao. Indro tsy manodrena ny mpiarana Israely. Jehovah ny mpiaranao, Jehovah ny fialofanao eo amin'ny akavananao. Ny masoandro tsy mba hamelanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Miaro ny fanahinao izy. Jehovah iaranao amin'ny fokana miditra, hatramin'ny saoka ho mandrakizay. Amen. Iara ivavaka sika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay tianay. Midera sy mankalaza ny anaranao masina sy be voninahitra izahay fa ny fahasoavanao sy ny fitiavanao no mbola nahatongavanay eto amin'ity tempolinao masina ity. Mamindrafo aminay Tompo,
fa efa nanota teo anatrehanao izahay. Amin'ity andro zoma fiomanana pentekosta ity dia ampatsahivo anay tokoa amin'ny alalan'ny fanahy masina fa ianao ny tompon'ny fiainana sy ny hoavy. Meteza ianao ray anatrika fenao anay amin'ny alalan'ny fanahy masina mandritra ity fotoana ity. Izay rehetra ataonay tompo dia aoka voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo lay lohan'ny fiangonana. Amen. Mbola manona ny fahasoavan'ny tompo amintsika mpianakaviana tafombina amin'ity zoma ato anatin'ny randrony fanahy masina ity ry havana. Miaraba koa ny ankizy sy ny tanora tonga amin'izao fanompoam-pivavahana izao. Mitsangana ianareo hanao ny hira voalahatra 8:7 andininy fahatelo. Ny hoavy antenaiko Jesosy aorin'izay izy vavaka vao hipetraka ianareo. Ivavakisika Andriamanitra rainay io efa natolotra ianao ny fiainanay rehetra ary miasa ianao amin'ny fanahy masina amin'izao fotoana izao mba hitombonay amin'ny fahatokiana fa miantoka ny hoavinay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Entsika ny atrano mety fantatsika koa ao anatin'ny fiarahamonina fa tena sarotra ny fiainana. Ary raha nytaniny sika hoe iza reny tena be olana indrindra ny ray aman-dreny, ny ankizy, sa ny tanora eo amin'ny fiainana dia inona ny valiny? Dia samy midongo be olana daholo. Izay tanora hany nay ray aman-dreny tena goavana be. Ny ankizy ngamba mbola tsy tsapany loatra fa rehefa izy mitomany sy midongo iny dia olana izay. Ato amin'ny soratra masina izay ifantohantsika amin'ity takariva ity, ny Matthieu 10:20 hatramin'ny 20 dia misy filazana fa tena sarotra ny fiainana, indrindra ho antsika kristianina. Zao mantsy io tantara io ataovy eo ambany masontsika fa tsy ho vakiana. Rehefa niantso ny apôstôly 12 i Jesosy voatony ery amin'ny 2:12 ny anaran'izy ireo dia naniraka azy mba hitory ny filazantsara. Ary niteny Jesosy hoe maniraka anareo toy ny zanak'ondry ao voan'ny ambody ao. Dia mba fetsifetsy tsara. Rehefa avy eo indray Jesosy dia niteny hoe mitandrema amin'ny olona fa hotoriana ianareo dia atolotra ho tsaraina. Izay ny lalanareo. Efa sarotra ny toerana metrananareo fa ho hitanareo koa fa amin'ny lalana diavinareo dia tsy mory. Isy hitorinareo saingy izao aza manazy ho lazainareo fa ny fanahin'Andriamanitra no hanome teny eo ambavanareo. Inona ary ny hafatra tsy hoana amin'izany? Tsy nivakiana ilay soratra masina fa izay izy raha vitinina. Ny hafatra
ho antsika tanora sy ankizy sy tanora kristianina dia izao tadidio fa sarotra ny fiainana. Mainka moa isika tanora sy ankizy kristianina, sarotra ny toerana misy atsika eny amin'ny fiarahamonina, toy ny zanak'ondry afovoan'ny ambodi isika. Ary manomana atsika koa zao soratra masina zao ny hoe ny zavatra rehetra hitranga dia efa ampioman'ny tompo atsika fa tsy mora amin'ny maha kristianina atsika. Mety efa tsapanao zany any ampianarana eny an-dalana, esoesony ianao raha mijoro tanora kristianina, hiatakatahana azy angamba ianao satria tsy mety manao ny ataon'ny namana. Eny amoronana dossier anao toriana mba hiakatra conseil de discipline. Mety izany fa izao ny toko antsika dia le hoe ny fanahin'Andriamanitra dia manampy atsika hiatrika ny zavatsarotra. Sarotra ny toerana misy atsika ary ny lalana hodiavintsika mbola tsy mora, saingy matokontsika fa omen'ny tompo ny fomba hiatriana an'izany. Dia azadonoina ary fa ianao ilay toy ny zanak'ondry afovoan'ny ambodi dia mila fahendrena sy fahasahiana avy amin'Andriamanitra. Ianao ilay mandeha amin'ny lalana sarotra araka ny fampiomanan'ny tompo dia mila matoky fa ny fanahin'Andriamanitra dia mombanao mandrakariva. Ny zava-dehibe indrindra dia ny hoe Andriamanitra no tompo ny fiainanao sy miantoka ny ho avinao, na dia sarotra aza ny toerana misy anao ankehitriny, na tsy mora aza ny lalana mbola hodiavina, ny toky dia ny hoe tompo ny fiainana ny tompo ary tompo ny ho avy. Dia matoky aza mitsahatra manompo ho an'i Jesoa ary aza matahotra hiara-iaina amin'i Jesoa na dia mety sarotra aza ny lalana. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra anao zay fa ianao no miaro sy mitarika anay amin'ny toerana sarotra misy anay, amin'ny lalana tsy mora mbola hodiavinay mampiomana ianao, fa toko anay ny teninao, fa tsy misy tokony ahiny zany. Ny fanahinao no hiaraka aminay, dia ampio ary izay iny sy atoky fa ianao ny tompo ny fiainanay sy ny ho avinay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny fiomanana amin'ny famakiana ny soratra masina, andehako atsika ny firana FFPM enina amby telopolo sy eninjato mandriny voalohany sy faharoa. Araka ivavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay io, tompo ny fiainanay sy ny ho avinay. Misaotra anao zahay fa mbola omenao zao fotoana izay andraisanay ny teny sy ny hafatrao. Mangataka aminao zahay mba ho fenonao fanahy masina, na ny hamaky sy hitoro ny teny, na ny hiaino izay tianao ambara aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Hiaraka hamaky sy hiaino ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokin'i Nehemia. Nehemia toko 7, ny 20 ka hatramin'ny 520.
rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny tompo ary ny fanahinao tsara dia nomenao azy koa hampianatra azy ary tsy niaro ny mananao tamin'ny vavany ianao sady nanome azy rano raha nangeta ety izy eny 70 taona namelomanao azy tany anevitra ka tsy nanan-java-mahory akory izy tsy rovitra amin'ny fitafiny ary tsy nivoto ny tongony ary nanome azy fanjakana sy firenena maro ianao ka voazaranao araka amin'ny faritany avy ireny ka tena azo ny tanin'ny Siona sy ny tanin'ny mpanjakan'ny Esbona ary ny tanin'ny Oga mpanjakan'ny Basana izy ary ny zanany dia no amaroinao ho tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra sady nentinao ho amin'ny tany izay nolazainao tamin'ny razana fa hidirany olovana dia niditra ny zanany ka nandova ny tany ary napetrenao teo anoloan'ny Kananita tompon-tany dia natolotrao eo an-tanany ireo mba mimpanjakany sy ny vahoakany hanaovany azy araka ny sitrapony ary nahazo tanàna manta sy tany lonaka izy ary trano feno zava-tsoa rehetra sy lavaka famorindrano voahady sy tany voaloboka sy oliva ary hazo fihinam-boa betsaka dia nihinana izy ka voky ary ny anatavy ka nifalifaly tamin'ny fahatsaranao lehibe ho tohizantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Matio toko 10 andininy 9 ka hatramin'ny 20 ary ho faranantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona voalohany toko 5 andininy 1 ka hatramin'ny 7 rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny tompo indro izao maniraka anareo tahaka ny ondry ao ampovoan'ny ambodia koa endre tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala ary mitandremy anareo noho ny amin'ny olona fa atolo no amin'ny sinedriona sy ho kapohiny ao amin'ny sinagoga ny anareo ary hoentiny eo anatrehan'ny mpanapaka sy ny mpanjaka anareo noho ny amiko ho vavolombelona aminy sy amin'ny jentilisa fa raha manolotra anareo izy dia aza manahy ny amin'izay fomba hitenenanareo na izay holazainareo fa omena anareo amin'izany ory zany izay holazainareo fa tsy ianareo no miteny fa ny fanahin'ny rainareo no miteny ao anatinareo izay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia nateraka Andriamanitra ary izay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa izao no ahafantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika dia nitiavantsika an'Andriamanitra sy ny ankatoavantsika ny didiny fa izao ny fitiavana an'Andriamanitra dia nitandremantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao ary ny fandresena izay ety mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika iza moa ny maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy zanak'Andriamanitra izy ilay avy tamin'ny rano sy ny rà dia Jesosy Kristy tsy tamin'ny rano ihany fa tamin'ny rano sy ny rà ary ny fanahy no manambara satria ny fanahy no fahamarinana fa misy telo izay manambara dia ny fanahy sy ny rano ary ny rà ary mifanaraka tsara izy telo raha mandray ny fanambaran'ny olona isika lehibe lavitra ny fanambaran'Andriamanitra fa ny fanambaran'Andriamanitra dia ny nanambaran'ny zanany amen ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana amen ataontsika eo am-pitsanganana ny hira fanampiny 7 ny andininy 1 sy 3 Thank you.
Yavana malala ampitomboina ao amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny famindram-poary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray tsy tosy Jesosy Kristy Tompo ilay mpamonjy antsika amin'izao zoma fahaenina ny volana Jona taona 2024 izao fotoana izay eo anantsika ary ao anatin'ny famakivakiana ny herinandro ny fanahy masina isika izay voalahatra amin'ity anio ty dia hoe izy ny tompon'ny fiainana sy ny ho avy. Ny loha hevitry ny volana moa dia ny hoe an'ny tompo ny fahefana ary ny tenin'Andriamanitra izay manandrify izany dia ny filazantsara araka ny Matio toko 10 andininy fahaenina ambin'ny folo hatramin'ny andininy faharoapolo. Matio toko 10 andininy fahaenina ambin'ny folo hatramin'ny andininy faharoapolo. Teny nataon'i Jesosy ho an'ny mpianatra taoriany nanirahany azy hitory ny filazantsara ary nanirahany azy hiatrika ny asa handimby azy eo amin'izany asany izany. Ankehitriny isika fiangonana dia miatrika ny tao-piangonana eo anelanelany ny akaran'i Jesosy any an-danitra sy ny Pentekosta izay hoe ny avian'ny fanahy masina izany. Ny akaran'i Jesosy any an-danitra izay maneho ny fahefana rehetra dia eo an-tanany, fa isika ihany koa dia manana anjara, nomeny anjara manokana dia ny fanorenana izany fanjakan'Andriamanitra izany ary indrindra andraisantsika anjara amin'ny alalan'ny asa fitoriana ny filazantsara izany. Ka ny mpianatra rehefa nandeha nitory filazantsara dia nomeny Jesosy an'izao teny izao mba hanambarany sy hanaporofony eo anatrehan'ireto mpianatra reto fa izy tokoa no tompon'ny fiainana sy ny ho avy. Dikan'izany tsy tokony ataotaotra, tsy tokony hanahy, tsy tokony hisalasala, fa manana ilay tompo dia ilay tompo mitazona ny zavatra rehetra, ilay tompo izay maniraka ary dia izany indrindra no hozaraina amintsika anio. Ilay Jesosy tompon'ny fiainana sy ny ho avy dia voalohany indrindra maniraka antsika izy, maniraka antsika izy ary ny faharoa manarakaraka an'izay dia mampiteny antsika izy. Maniraka antsika Jesosy, hitantsika izany eo amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Hoy Jesosy hoe indro izaho maniraka anareo tahaka ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Indro izaho maniraka anareo tahaka ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Izay olona irahany Jesosy dia hirahany ho amin'ny loza, hirahany ho amin'ny fahafatesana, hirahany ho amin'ny fiaretana ny sarotra, satria tsy mora akory izany hoe eo afovoan'ny ambodia nefa ondry. Zao anefa tsy hoe soron'Andriamanitra ny loza ka hoy izy hoe aleo ty loza ty hoe sorona maketsy, na aleo ampandehanina amin'ny lalana tsara, na aleo ampandehanina amin'ny lalana marina tsy misy ahina, fa hoy izy hoe toy ny ondry eo afovoan'ny ambodia. Izany hoe tsy esoron'Andriamanitra ny loza fa ianao no ampiny hiatrika ny loza. Ary dia izany no toko ho antsika izany ry havana. Eo amin'izay mety ho fahasarotana, eo amin'ny fiainana, eo amin'ny fiatrehana ny asan'Andriamanitra, ary le ambodia resahana eto ka ambodia olona.
fa tsy ambodia alika na ambodia araka ilay hitenenantsika azy fa ambodia olona ary voalohany indrindra olona mpiara mivavaka olona eo anivon'ny fanompoana sy fivavahana dia ny loham-pisorona sy ny mpanora-dalàna zany izay eo anivon'ny fiangonana zany hoe raha miatrika ny asan'Andriamanitra zany ny mpanompon'Andriamanitra sy izay voahiraka dia aiza ny fahavalony voalohany indrindra ao am-piangonana aloha eo anivon'ny fanompoana miaraka aminy ao ary dia ireo no manao zay tsy ahavitana ireo no manohitra ireo no manenjika ary dia ireo no manao zay tsy ahavitana ny asa zay mpanakatsakana ny asan'Andriamanitra zany dia ambodia izy tsy ondry velively fa eto dia tena asehony Jesosy zany fa mampitao an'ireto mpianatra ireto izy izay fomba hiatrehana an'izany dia hoy izy hoe ahoana hendre tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala hendre tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala manoloana ireo zay manenjika manaikitra mamingana tsarovy riavana fa reny rehetra reny dia tsy nanjony mpianatra tamin'i Jesosy teo fa rehefa lasa Jesosy voaniditra ny tantarany asan'ny apôstôly dia io amin'izay le izy io amin'izay noroahan'ny olona navoakan'ny olona ny ala tao amin'ny tempoly na tamin'ny sinagoga ary noenjehana ary tamin'izany rehetrarehetra zany koa eto dia ireo toe-panahy ireo no tiany Jesosy hananana ny menarana dia biby fetsy ary dia hitantsika izany any amin'ny Genesis 3 miafina izy rehefa tokony miafina mandositra izy rehefa tokony handositra miova endrika izy rehefa tokony miova endrika ary fantany ihany koa ny fahavalony ny tianambara riavana dia izao no hoe saina matsilo hendry feno ny fahalalana no tian'Andriamanitra hiatrehantsika izany fahavalo izany ary ny voromailala kosa dia tandindon'ny saina marina mora tsy miova ary tsy misy fitaka ny mpanompon'Andriamanitra marina zany dia mahay mampiaraka an'ireo toetra anankiroa ireo sady fetsy ny maninona sady fetsy no tsotra ilay tsotra dia tsy misy kajikajy io manko zany le fahatsorana teneniny eto ny mpanompon'Andriamanitra marina zany dia toetra anankiroa no mitambatra ao aminy dia eo ny fahendrena sy ny fahafenony ny fahalalana rehetra nefa mandeha ampahantsorana fa tsy misy kajikajy ny mpanompon'Andriamanitra zany dia tsy ho diso fahavalo mihitsy tsy ho diso fahavalo mihitsy ka hoe ilay olon'Andriamanitra tahaka azy ihany no enjehany na ilay olona mitarika azy ihany no enjehany tsy ho diso fahavalo izy ilay hoe hendry manko rehefa tena jerena ny dika teny dia hoe fahamalinana na fahendrena manoloana ny fandrika ka iza ny mpamandrika ny devolo ny mpamandrika ary maro ny latsaka ao anatin'ny fandrika maro ny latsaka ao anatin'ny lavaka izay misarona ataon'ny ratsy riavana malala
hoy le hira hoe izao tontolo zao dia mamitaka anao. Ity izao tontolo zao ity dia manome anao zay zavatra ilainao, mahafinaritra, mampifalifaly izay mety mahafaly sy mahasarika, mahasondrina, nefa makany amin'ny lalana malalaky ny fahaverezana, ary dia tsy tiany tompo hoany ianao. Misaora ianao fa manana nyity tompo ity izay mampiditra anao amin'ny loza, nefa manome toky anao fa ho mpandresy ianao. Tsy mora ane ohatra ho an'ny vokovoko manga, satria andro ny vokovoko manga manko ny anio, ny hoe hiatrika n'izany ady amin'ny fisotro mahamamo sy ny zava-mahadomely zany, satria efa hiainan'ny olona zany, ary na dia ny fanjakana aza dia mandray vola amin'ny alalan'ny inona, amin'ny alalan'ny fisotro mahamamo sy ny zava-mahadomelina amin'ireo taxa maro samihafa izay ahafahana mampandeha ny fiainana eto amin'ny firenena. Mety ho moramora ve zany, fa toy ny inona tokoa isika, toy ny ondry eo afovoan'ny ambody isika. Ny olona maro eo amin'ny fiangonana vao tamin'ny herinandro iny azy zao no niatrika an'izany, vao tamin'ny alahady, dia ozy izy le olona tena tsy azo asiana divay ve zany ao amin'le fety pastera, tena tsy mety mihitsy hoa, tsy azo autorisation amiko amin'izany ianao, satria tsy mety zany. Izany hoe na eo anivon'ny fiangonana aza dia tena te ho ampidirina mandrakariva ireny zavatra ireny. Mahafinaritra, mahafalifaly, mahasondrina, fa mitondra makany amin'ny fahaverezana. Ary dia maro ny tanora no roboka ao anatin'izany, fa Jesosy kosa dia tena mpitarika mahay, mpitarika tompony fahefana rehetra, ary milaza aminao fa ity no lalana andresena. Dia le lalana hitariany anao, satria hoy izy hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Aza gaga raha enjehany ianao, fa raha tsy enjehana azy ianao no tokony ho gaga. Zay raha tsy enjehana azy ianao no tokony ho gaga. Fa raha enjehany ianao dia aza gaga ianao, fa amin'izao ane ny adala indray no milaza fa endry, fa ny endry indray indraindray miadaladala, zany no izy. Ary dia aza mba ho tahaka izany, fa hendre tahaka ny menarana, ary mora tahaka ny voromelala. Mitandrema hoy izy fa hatolotry ny olona ianareo, ary dia izany indrindra no jerentsika manaraka indray. Tsarovy fa rehefa notoerina ny mpampianatra dia toy izany koa ny mpianany, ary dia tao amin'ny tompo isika, na dia ho faty aza dia tahaka an' Jesosy, tsy maintsy hitsangana amin'ny maty ary tsy maintsy handresy. Fa ny faharoa dia ny hoe mampiteny antsika izy, ilay tompony ny aina sy tompony ny hoavy no mampiteny antsika. Ny voalohany zany dia ny hoe mampiteny antsika ampahasahina. Eo amin'ny 9:20, raha manolotra anareo izy dia aza manany amin'izay fomba itenenanareo na zay olazainareo, fa omenanareo amin'izany oro zany zay olazainareo. Izany hoe ny fahanginana izany dia tsy miasa mihitsy eto, ka hoe zay mangina inona moa izy tsika, zay mangina volamena ozy izy tsika, fa zay miteny varahana. Fa ianao dia tsy maintsy miteny, satria efa natolotry ny olona ianao, natolo ny ho tsaraina, ary eo amin'ny fitsarana no hitenenanao, eo amin'ny fitsarana no hamalinao.
tsy maintsy mamaly ianao fa ratsy zany ianao de resy. Ary de eo indrindra no itenenan'i Jesosy ny aminy hoe izay lazaiko aminareo eo amin'ny 19:20 eo, izay lazaiko aminareo eo amin'ny maisina dia ambarao ao amin'ny mazava, ary izay reny ny sofinareo dia torio eo an-tampotrano. Zany de manambara fa ity filazantsara ity tsy tokony hafempenina, fa tena tsy maintsy toriana, tsy maintsy ambara, ary izay nampianarina anao tsy maintsy ampianarinao ny hafa, tsy maintsy ampitainao amin'ny hafa izany. Torio eo ambonin'ny tampotrano, hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Aza manahy nefa fa izay ho teneninareo, izay ho lazainareo dia omenanareo amin'izany oro zany. Rehefa nojerena ny dikateny iombonana eto Madagasikara dia izao no lazainy hoe omenanareo eo no eo izay ho lazainareo. Omenanareo eo no ho izay ho lazainareo. Ny mpanompon'Andriamanitra ny rahany marina zany ry havana dia sady tsy matahotra miseho no tsy matahotra miteny, fa ny filazantsara izay nampitaina taminy dia filazantsara tsy maintsy toriana, ary araka ny voalaza dia hoe an'ny tompo ny fahefana. An'ny tompo ny fahefana. Tompony ny fahefana rehetra izy, tompony ny aina izy, ary izy no naniraka antsika. Tsy matahotra miteny ny mpanompon'Andriamanitra satria efa nomena azy izay ho lazainy. Ary voalaza eo ny hoe fa tsy ianareo no miteny eo amin'ny 19:20 dia ny hoe fa tsy ianareo no miteny fa ny fanahy ny rainareo no miteny ao anatinareo. Fanahy ny rainareo no miteny ao anatinareo. Dia izay nitenenan'i Jesosy ihany no itenenanao ry havana. Omenanareo amin'izany oro zany, ary ny fanahy ny rainareo. Ilay fanahy masina zany no mampiteny. Fa izao ry havana no isariana ny saintsika ny hoe tena maro eo anivon'ny fiangonana ny olona be lazao, ary de mahita tenenina foana ao anaty fivoriana dia izy foana no miteny, fa ny sasany tsy miteny. Dia hoy ny fitenenana malagasy hoe avadibadio impito aloha ny lela vao miteny. Dia ozy izy le mpitandrina anankiray zay, le rangahy iny ozy izy tsy mba hoe misaina aloha vao miteny, fa maniny aloha, fa ninona aloha, miteny aloha vao misaina. Ary de tena maro n'olona manao an'izany. Tsy vitany hoe misaina ihany anefa le tenenina eto, fa tena hoe nomeny ny fanahy masina anao ho teneninao ve zay zavatra izay, fa sao de fanahy hafa no mampiteny anao. Sao de fanahy hafa no mampiteny anao, satria misy fanahy mahay mampiteny ihany koa, de ny fanahy ratsy zany. Ka tsy maintsy fantarinao tsara, satria hoy ny soratra masina hoe izay miteny dia aoka izy miteny toy ny milaza tenin'Andriamanitra. Ny teny rehetra izay atao aminao zany dia tenin'Andriamanitra no amalinao azy, ary dia izay no mahampananatra ny fanahy masina. Dia ilay miaro anao, ilay manondro an' Jesosy, ary ilay manambara, ilay milaza ny marina, mba ahafahanao mandresy lahatra. Ry havana malala, ny fanahan'Andriamanitra no miteny aminao, ary efa ny ainan'i Jesosy zany fony izy tetỳ an-tany. Dia ahoana ozy izy rehefa andeha hitory filazantsara izy? Ny fanahin'i Jehova no ato amiko, fa efa nanositra hitory teny soa mahafaly amin'ny mpifatotra izy, naniraka ahy ampahiratra ny jamba.
lioka toko faefatra ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Ankehitriny ary raha ny tompo ianao tsarovy anefa fa tsy maintsy izay asain'ny tompo teneninao no teneninao fa tsy miteniteny foana fa miteny izay ambaran'ny soratra masina. Tsarovy fa misy olona miteny nefa tsy fantany fa ilay fanahin'Andriamanitra efa niala taiza, efa niala tao aminy. Satria tsarovy fa mifanahy masina miditra, fa mifanahy masina ihany koa mety maninona, mety miala ihany koa izy rehefa tsy mety amin'ny intsony ianao. Ry havana malala, tena nirahan'ny tompo tokoa isika, ary nirahany tamin'ny fahefany, nirahiny hamonjy izao tontolo izao, nirahany hitory sy hanambara fanjakana, dia ilay fanjakana an'ilay tompony ny aina sady tompony no avy. Zavatra anankiroa ary no lazaina tamintsika tamin'ity andro anio ity, dia izao no hoe izy no tompony ny fiainana sy no avy. Ny voalohany maniraka antsika izy, ny faharoa mampiteny antsika izy, koa mandehana dia mitenena. An'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindro, misaotra anao izay ny amin'ny teninao izay omenao anay isan'andro. Misaotra anao izay satria manakambara aminay mandrakariva ianao amin'ny alalany izany teninao izany. Nampahafantarinao anay tamin'ity andro androany ity indray, ny mahatompo ny fiainana sy ny ho avy anao, ka hanirahanao anay sy ampitenenanao anay. Misaotra anao izay Tompo, fa maniraka anay ianao, tsy amin'ny lalana mora nefa, fa amin'ny lalan-tsarotra mandrakariva. Mampanantena anay kosa nefa ianao, fa momba sy mitay anay ao anatin'ireny hanirahanao anay ireny. Maniraka anay ianao, mba hanananay fahendrena sy fahatsorana eo am-panatanterahana ny asanao. Misaotra Tompo, fa vonina hampandresy anay ianao. Isaoranay ianao satria ianao mihitsy no miasa ty anatinay ka mampiteny anay. Mametraka ao ambavanay izay tokony ho teneninay ianao, ary asainao miteny mandrakariva izahay, mitory ny fahatsaranao, mitory ny filazantsaranao, mba tsy hanananay tahotra na hanananay fisalasalanany amin'izay hitoriana ianao Andriamanitra sy ny fahatsaranao. Tompo, nampitandreminao izahay, ny amin'izay fanahy mitarika anay, ny amin'izay teneninay sy tanterahanay eo am-panatanterahana ny asanao. Ifonanay Tompo izay mety ho tsy fahatanterahanay, ifonanay izay mety ho fahalemenay teo am-panatanterahana ireny asanao ireny. Indraindray miteny ihany ny vavanay kanefa dia miteniteny foana izahay, tsy araka ny sitraponao Andriamanitra no ambaranay. Indraindray izahay matahotra ny hijoro ho vavolombelonao, hanatanteraka ny asanao. Indraindray izahay raha tojo zavatsarotra dia malaky mitolofika, malaky kivy, malaky miemotra eo am-panatanterahana ny asanao. Ifonanay ireny rehetra ireny Tompo, fa ankehitriny izahay te hanavao indray ny fiainanay, te ho mpanompo mahatoky eo anatrehanao Andriamanitra. Anaiky irahinao, hitory ny fanjakanao lay Andriamanitra tompony fiainana sy ny ho avy manontolo. Hiteny aneo izany fahatsaranao izany. Vonina izahay Tompo, fa mahatoky izahay, fa hanampy anay amin'ny alalan'ny fanahy masina izay efa nomenao anay ianao, ary hiasa ao anatinay amin'ny alalan' izany fanahy masina izany. Mahatoky izahay fa amin'ny ho avy rehetra dia ahajoro, mendrika ny mahampanompo nantsoinao sy novidianao anay rehetra. Apetraka eo am-pelantananao Tompo ny asa fijoroana vavolombelona rehetra tokony ho tanterahanay.
tafio ny herim-panahy avy aminao izahay, azonay mahatanteraka izany, azonay mitsoro vavolombelonao, indrindra azonay mitaona olona maro ao amin'ny fanjakanao Andriamanitra. Mangataka aminao izahay Tompo, ho an'ny andavanandrom-piainanay rehetra, ianao no hiasy karakaranay, isaoranay anao ny fahatanterahan'ny asanao tamin'ity andro androany ity indray. Voninahitra Tompo dia atolotray ho anao irery ihany. Isaoranay anao ny fahatanterahan'ny herinandro ny fanahy masina izay iomananay hatrehanay ny Pentekosta. Dia rainay sy ankalazainay ianao no ny amin'ireny rehetra ireny, satria nampiorina ny finoanay, nampitombo anay ara-panahy ianao tao anatin'izany fotoana rehetra izany. Ankinay sahady eo am-pelantananao Tompo, ny alahady ho avy izao izay hideranay sy ankalazanay ny anaranao, ahatsiarovanay ny nanomezanao ho anay ny fanahinao masina. Tehirizo mandrakariva izahay Tompo, mba tena ho tafahomana am-posy ampanahy hiatrika izany. Ankinay manokana eo am-pelantananao ireo mpanomponao, izay hiomana ho amin'ny fandraisana azy ireo isan'ny mpiomby ndatabatra aminao Andriamanitra. Ianao no hiasa mandrakariva ao anatiny, azony mahatsiaro ny fiantsonao sy ny fifidiananao, azony miomana tsara, indrindra ampanahy azony miatrika izany latabatra ao izany. Misaotranao izay ny amin'ny mpanomponao, izay nomenao hitondra ny hafatrao tamin'ity andro androany ity. Isaoranay ianao Tompo, satria mifidy olona maro ianao ahatanteraka ny asanao. Isaoranay ianao ny amin'izany mpanomponao izany, nanaiky ampitiavana ahatanteraka ny fizarana ny filazantsaranao teto amin'ity fitandremana misy anay ity. Mangataka aminao izahay Tompo, ho azy sy ny ankohonany manontolo, mba ho feno ny fitahiana sy ny fahasoavana ao hatrany. Ianao no ampahery azy ireo ny amin'izay asa fanompona ny antsonao sy ny fidiananao. Matoky izay efa hiara-iasa amin'izy ireo ianao, eo am-panatanterahana izany asanao izany. Ankina eo am-pelantananao Tompo, ny andro ho avy rehetra mbola hanompony ianao. Mangataka izahay Tompo, ho an'ny asan'ny fiangonana rehetra tanterahanay, ny fandaharam-potoana rehetra amin'ny ho avy mbola hanomponay anao, satria amin'ny androm-piainanay rehetra dia hanompo anao mandrakariva izahay. Tehirizo izay amin'izany fanoloran-tenanay izany, dia tafio ny herim-panahy avy aminao mandrakariva, azonay mahatanteraka ny asanao. Fitaovana ihany izay fa ianao no hahatanteraka ny asa rehetra miaraka aminay. Misaotra indrindra Tompo no ny amin'ny valim-bavaka izay efa natolotrao sy homaninao omena ho anay. Ankasitrahanay izay rehetra atolotrao anay, satria ianao mahalala ny hevitra hiverana anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay izany vavaka izany, sy hanandratanay ny feonay iombona amin'ilay vavaka nampianariny manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho amasinany eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay anasaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka ny amelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Anamafy ny finoantsika isika, ko andeha iarahantsika manono eo am-pitsanganana ny fanakempinoana laharana voalohany. Mino an'Andriamanitra raitsi-to, mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanak'iray tokony ataontsika, izay nitolona tamin'ny masina, nateraka na riveritsiny, jaloko napaka amin'ny diolato, nomona tamin'ny azy fijaliana, matika mahevina, nibona tamin'ny fianakasia, fazangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, miakatra manodavitra, mipetraka ao kavan'Andriamanitra raitsi-to, avy any ny tsara velona sy maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manera izao tontolo izao, fiangonana olona masina, ary makeloka, ary tena maty, ary fiainana mandrakizay. Isaorantsika ilay tompony fahefana riavana no mba tsika nandritra ireo andro 5 ny homanana hitsenana ny Pentekosta amin'ny fanaitretena sy amin'ny fifaliana.
isaorana indrindra izy nanome atsika ny ray aman-drenitsika dia ny mpitandrina Rakotondra Soa Filbert nitondra ny fampahafantarana fa izy ny tompo ny fiainana sy ny ho avy. Mankasitraka pastera ny amin'ny fandraisana ao andraikitra teto amin'ity fitandremana ity tamin'izao takariva izao, namafy ianao ary ny tompo hanondraka hatonga ny votsara mba hiroborobo sy amo ao am-pon'ny tsirairay. Dia manatitra ny firariana ny herin'ny faherezana ho anareo mivady eo amin'ny fitantana Sodapartany Antananarivo Atsimo. Mankasitraka ny tompon'anjara tamin'ity takariva ity koa teo amin'ny fitariana dia nitsantany fitiavana teo amin'ny vavaka sy ny vakiteny ny sampana vokovoko manga, teo amin'ny vavaka fangatahana dia ny mpitandrina mizadrara. Miomanisika ny amin'ny Pentekosta amin'ny ora sasany fidirana voalohany, amin'ny 7 ora sasany ny fidirana faharoa, anotronana ireo katekomenina ho raisina mpandray ny fanasan'ny tompo. Ary ho an'ny rampitso mampatsiahy ny firaisan'ny sampana fa misy ny fivoriana fanomanana farany ny amin'ny fitsangatsanganan'ny fiangonana alatsinain'ny Pentekosta, mampahery ny mparao-piangonana koa isika hiatrika ny fivoriana ara-potoana isaky ny sabotsy voalohany. Mitsangana riavana amarana izao fotoana izao isika, ny ira faharoa amby enimpolo amby efajato andininy voalohany, iravavaka fanoratena sy fanorana ny fanatitra ho an'Andriamanitra, faranana amin'ny amen izany. Izany koa no mbola iomanantsika andray ny tsodrano izay angatahana ampanajana atolotry ny ray aman-dreny président synodaly. Raisoariavana ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo, ary Andriamanitra ny fiadanana hamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika, mahatoky izay miantso anareo sady izy ihany no anefa izany. Amen. Petraka ny fiangonana mivavaka mangina isika. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.